nanolotry ny radio Don Bosco hanao anio. Ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Veriongo sa very olona. Nosoratany Rakoto Arson finaritry ny aina Herilahatra na Rafie. Ho velominy Rakoto, Valy, Tahina Nantenaina, Bruno, Anjarliv ary Saloy. Nandrafeo sy Nana Tontosa Tovorazana mamonjy. Zay avao nahazoko tay marina. Ary aloha diangana fa sao teo bediny neny atyko. Mbola tsaka sy toto vary ihany koa avatiko. Ny famerenandesona moa tsy andaniny. Mba vita lolony raha dia afaka mianadesona. Mba tafafo maraina koa raha pitsy rehefa andeha hianatrako. Alelo akaina kely eto amoron-drano eto ka. Tsara ery izany tsotsotrivotra ety amoron-drano eto izany ko. Ety ambany ety fakainana sy fikirimbana rehefa reradreraky ny rototokony raha andavanandro. Fiarahana amin'ireo ankizy namana milomano ho tanana. Feno ankizy mikotapa amin'ny lalao rehefa tolaka amin'ny tahaka izao koa. Ny tanàna indray moa izany dia ery amin'ny Riavonia. Tanàna tsy lavitra n'Antananarivo. Mbola manaraka amin'ny fomban-drazana hatramin'izao e. Manala-pitaiza ny tanàna misy anay. Atao hoe ny Beravazo. Eny Andafetsimo izy mipetraka amin'ny toany fanasinana. Andavabato moa izany ny tanàna akaiky azy. Somary mitokatokan'izay. Rehefa misy zavatra tranga dia misy maro mpamantarana nefa ny toy ny hoe setroka na avandra na feona moara. Na ngongonina tsy fantatra izy rehefa mandeha eny an-dalana eny. 20 taona zao. Zay avao nahafantatra an'izany tantara rehetra izany. Hanao fanadinana baccalauréat amin'ity taona ity. Mbola misy fotoana tsara merenandesona ka. Amezako ny lesona nomen'ny mpanabe nandritry ny taom-pianarana. Mampiray latabatra amin'ny tompoko koa. Rehefa misy zavatra vera ny tanàna dia manatona ny amin'ny Beravazo ny olona. Misy fombafomba atao. Zay ny tantara misy an'ity tanàna manodidina Andraindraolo ity. Oay marina. Ariva teto ny andro. Vidify ihany no masoandro. Aleo dianganako. Ihany ary tia Jarena no mbola tsy tonga hatramin'izao. Ny tanàna zao efa tsy milamina amin'ity dalodalo ty. Raha mbola be dia be ny tokony ho ataony. Za ty efa reraka nanao raha tany an-tsaha. Aleo aloha atsony eo am-baravarakely iny ka. Jarena! Jarena! Isa ihany ary ny toa tsy mamaly. Jarena! Ao narineny ty afa tonge. Fa taiza foana ary ianao zao vao tonge. Sa efa impiry ny antso anao tsy renao mihitsy. Aza mandreraka ry Jarena ka. Manata-bava mihitsy ianao ty. Ka mbola nakaina tany amoron-drano be an'Andraindraolo tany dia zay no nahataraiky ary neny. Makaina ve dia zao vao tonge. Variana atao re zary neny. Nefa efa ela be ny zay nelanao teto zay hoe akakitay. Dia efa miteny aza ry Jarena. Aza atao manata-bava atsony ny tako zao. Ataovy mandromano telo ange zao e. Enonao tsara ve zany? Eny lery neny. Ao fa tsy amerina atsony. Sady efa hito nge ahy. Ary mandeha anary ianao fotoa daholo ny raharaha rehetra angany. Tsy misakafo ianao raha tsy vitsy zay a. Mila makakitay amin'ilay efa voavaky ery akaiky trano vaky ianao. Dia avy eo maka an'ilay po ery ambany ery. Kay le ty zany raharahako.
Sady amin'izao maizina be zao ve? Maninona tsara? Ho ahy. Ary mandeha anaingana fa tsy lozanao mijaridina eo e. Aingana ho a. Lasary ahy. Za kosa aloha tsy mba handeha rereny akaiky ny trano vaky eny zany e. Na dia ho begesiny ny farak'izay zokony ary. Nefa ny ohatrany mbola mazavazava ihany zany andro zany e. Aleo andeha haingana ihany aloha ka. Itsoriahana haingana aloha ny kitay. Ary raha vao misy hoay ao ay, tonga dia torahako ny vata kitay ihany. Tokety eo any aty. Aleo aloha alaina haingana ny kitay. Oay, tena otra mangoritsina be nge zany vatako zany e. Fa ahoana? Mangatsika be koa le androko. Oay le ty e. Ary misy mikatsakatsaka zany. Ary hoe na tsara. To mijanona. Aleo amindra kely indray aho e. Zay indray. Tena fijanona eto ka. Ajanoko any reto kitay reto. Nefa nge bebe neny eo tsy mitondra kitay ihany e. Andeha tsoka rangaha. Tsy mahajanona ito fa ho eto ara-tongotro. Iny any lasa. Tena mbola manaraka foana lizy. Antsonjeo koa ihany fa tsy mahaleo peo. Aleo rangaha mandeha mafy ihany. Zay, efa lasa lavitra. Tsy misy tsony le izy. Dia ahoana amin'izay zany zao ny atao e. Dia any an-trano ve sa ho aiza? Za aloha tsy ho any an-trano any ka. Ataony eny mifafankioko any raha tonga tsy mitondra kitay ihany. Aleo rangaha hiafy natao anaty akondrony razefa ato a. Aiza ihany indray ary ty jarena mbola tsy tonga. Inona mihitsy ary ny tadiaviny iny ka. Matoka iny dra tonga eo androany. Efa tena maditra loatra mantsy. Tsy mihaino izay teneniny indray aman-dreny mihitsy. Maka kitay kely ery ve rangaha dia adiny firy. Aleo aloha jerenany mihitsy ka. Masina. Masina ozy izy. Ino ty zavatra hitako ty? Tena misy raha hafahafa. Tena isy loza andro ny tanàna manodidina nandraindroindray marina mafy. Aleo aloha andefa famantaranaingina mba ho hitan'ny fokon'olona fa tsy. Zay. Zay. Ao zay. Efa hitan'ny olona kosa ngamba ka. Ekany. Aleo andrasana zay ho tonga eo e. Ny olona koa anefa zao mety ho tratry ny foniko ny dalo de tapomandry avokoa. Dray. Aleo ampiasaina le ady kleray raha izanoko. Amizay mba misy tafafo am'ireo fokon'olona na de ray fotsiny ihany aza. Alina be ny andro. Ny dada zay miandry aho ao trano ao. Inona reny ao ataoko e? Raha hitandra zay fetiko ngamba dia asa fotsiny. Olona sady sarotsarotiny kisidinjidiny iny.
Oay, ary ny zavatra fafabery amin'ny doany io tena matahotra zany. Marina tsy fambara lozandra io. Dia ahoana ny atao zany efa ty tsy samody. Aleo rangahy tapifito anaty alana kondreto ihany ka. Nefa raha misy mandalo eto dia ahoana? Ka tsy zay vao tratra eto. Iza nefa no ahita ato tena mifona aminao Andriamanitra ny amin'izao fahaditrako zao. Raha matetia tema amin'ny lafo amiko dia no avoko na tena hitata sineny ahoana. Dolo zala. Oay, tena misy olona nge zany dia olona iza nefa olona hitady asa olasy. Aleo hitapifetra any aloko. Tsy voabokany mihitsy tsy hay mantsy na olona ratsy zany na tsy. Dao engeny. Reo fantazako tena olona ratsy reo. Aloha mahaila ny lari-jarena ary inona zany matony izy ireo zavatra rehetra zany izy. Tena aleo tapelana ny olona ka mila miaritra lari-jarena. Olona moa zany amin'izao dia efa matory. Tonga dia le faso le fonony kalomba tsy andrenesan'ny olona ny fiaratsika. Ay, tonga dia tapimandry any daholo reo. Azotsika mora fotsiny amin'izay ny omby. Ny tsika omby ihany ny omby maky lafo vidy. Ny akoatr'izay tsy misy rara itsika an'izany. Ange ny lisany aty amin'ny hoe raha zay fanao alaitsika voalohany. Ila kingakinga tia so dia misy mahatratra ety antsika. Angany lisany so isy taitra amin'izany omby mitreny zany eo Ndao Ari o zala ataovy mifamadika daholo ny tirany ny laniny lisany amin'izay tsy misy maharaka ny dia atsika zay ve ndao amin'izay andeha ary oka misy fanotandriko ty mila mafy tsika zala gry misy mitarika anareo zala dia amin'izay mandeha ainga andre tombo reto ainga an'lisany mandraboaka ny tanàna reny fa lasany zareo ny ombon-drasefa dia inona no ataoko manoloana an'izao iantso olona ve za raha misitrika atoko aleo aloha tsy hivoaka eto ihany ka ny olona aza tsy misy mivokako ny fambarery amin'ny mibera-vazo nefa efa miambolofitra be hita mihitsy hoe mikorondrona ny fambara fa me mafy ny loza aiza ihany ary ty jarena aleo antsona mafy ihany aloha ka jarena ay zary nefa raha ny tokony ho izy ato amin'ity vakanakitay ty izy oay ary indry amin'ny toandry to misy fambara zavatoza be izy zany teo inona nefa le loza so tena ny tsy fahitana ny zanako ary aleo aloha amin'ny lalana moto ny tadiavana azy indray ka avy eo any ambany varatra sy asina anatrano ary any ambany atsiny ny tadiavana azy jarena ineny ary mitady ahy izy zany ka tsy hivoaka mihitsy aloka sao dia ho taridaroany io sady amin'izay koa tsy mikapoka tsony izy
tena misy fambary efa mandondona be ry amin'ny toany misy an'neny Beravazo ry aleo aloha enaingina fa sao de ho taran'olonako avy eo mamoro ny fokon'olona aingana. Jarena za ihany ary Jarena efa ty akaiky ny trano olo ambany avy varatra indray aho zao ty tsisy tsy hita aleo iverina fa sady mampatahotra koa ty zany ka any atsinana trano so ambany atsimo sisa. Jarena iza koa azy zany miantsoantso zany sa ineny Ravazo no miantsoantso manjavona ihany ko misy ny tanànany de sarotra ny ahitana azy ko. Jarena tena any amin'ny zareo atsinana zany ka fa misy inona le aleo afainganina ina ny dika manala ny fiakarany ty sisana enakely de zay ka aleo atongina aloha ny fombafomba mba ahitana zengana ka zay zay alelo zay amrosoka ohatry neny Beravazo ohatry Zovy zany olo zany ny sa mandeha alina rera ty amiko aty tena matahotra zany zay ihany re neny Beravazo zay ihany zay izy ingafara ihany avy eny tanàna manodidina nandraindro re midira misaotra neny Beravazo tena makasitaka indrindra efa haiko ny antondehanao zay nga voataitra enao zany le olona rainy foazy ny famantarana efa mandodina de mandodina ry zato izy ko fa ono ina le lozamihlangy de ino natao neny Beravazo ka eno tsara ary ahy mianao tompoko miananao nisy dalona nafika ny tanànanareo maninona lasany any miombo maromaro any Razefa tena marina hoe ko maninona ny tsy nisy naheno mihitsy ka zany ho ahy ka nanao fony Creux d'Aal de zay ngeny tsy nandrenesanareo an'izay ambonin'ny tany ka zao mandehana voriny fokon'olona de mitondra vatandela aty de hoentinao manenjika ny Creux d'Aal maka niombo zany eny are ary iza zany le olona miantsoantso le atsinanany rika misy idirany zao ve ny eny tsy misy idirany zao ka eny fa misy idirany kely ihany inona neny Beravazo ao amin'ny gorety io ny zanany lany tsy hita de zay ny mahatonga azy mitady ny zanany eraky ny tampi-tanety io fa zao hoe ahoana alay viany koa io tovolahy io iaraka aminareo ka izy ary zany tadiavina ihany koko manodididina ny tanànan-Razefa ihany izy io ny miafiny zany ve ko tsy ho asa fotsiny amin'ny gorety mivady raha maheno zareo fa ao ihany ny zanany tsy maninony zana zareo ilay tsika tovolahy io zay fa mandeha anaingany ianao ainganareo vatandela makaty eny ary neny Beravazo eny ary zany fa tsokatsiro rika ny fokon'olona mety zay zany vo nisy taitany olona angamaniko tena naraka zany ka misy feo anakiryoko zany fa misy inona koa ary any andrefana an'izany za ty vaka an'saiko hoe aisary Jarena any ambany atsimo sisa ny alehako ka Jarena Asolave Jarena Asolave omby vere Jarena
maninona tsara hony Mively le olona azo lava e mifaza daholo tsika e Tsaraina Ie de eo tokotany be ny fotoana le olona eo tokotany be daholo agny akangany e Tsaraina miveriko ombo mivery ahoany sisy azoko mihitsy so lazain'ny olona fa omby ary ny zanany sy rariny kosa zany ka zay fa mivoko daholo ny vokon'olona ie ka izao le olona efa tafavoreto sika fokon'olona de mba mangina kely aloha azafady mba mangina aloha e ka izao no izy nisy dalona mafy teo ateto ka lasany any ny ombola vefa aza mikorotana aloha nareo fokon'olona ka izao e sady olona no ombo miverika ka miaraka tadiavitsika daholo reo olona zay fa de mizara roa tsika misy vatandehilahy miaraka amiko makeny amin'ny neniberavazo hitady an'le omby misy kosa ny vehivavy sy zay tsy afaka miaraka aminay makany am'le misy miasoanso teo e zay fa de samy ary mitary tsika e de mandalo eo am'ra zefa aloha tsika mazava ve zay le olona azo lavo Tsaraina ay zay nao e fa any ve Tsaraina e ahoana any le omby hita ve Tsaraina ho efa hita le omby tena enjana koa tika za zany tadiavina de le omby veriko tadiavina ny akilany ombo ny tadiaviny ny andaniny kosa olona ny tadiaviny ary maninona moa raha mipotra am'izay e sady mangatsika konge ato anaty alana kondrato e tsy efa veriveriko ve zay ny sainy iny am'izany omby very zany e zao lasa zandray tia mitadiavina nefa de ombo ny tokony ho tadiavina raha vao misy olona mitangorona dia manatona moramora ao ka sady ngiafarange zany tamy manatona ty zany e ologorety fa inona ny zava-miseho ty e inona ny olonareo e tsy hita ho Tsaraina fa inona koa zava-mitrangany aminareo hay ve fa inona ty mampome anareo e ny zanako tsy hita ve mampome anareo aka tsy zany ka tsy mimeloza aloha e tsy le zanakareo very no mampome ahy ny anay omby eny no very ay ve ie de le omby very zany no mampome anareo sa inona ka mbola tsy zany koa ka le hoe zanakao very sy le omby very tsy mampome fa le hoe zay mitady omby very de anao mitady olona de le omby tadiavinay everinao fa le olona tadiavinao le olona tadiavinao ndray everinay fa le omby tadiavinay ay ve iza malaza ie ka de mairezany goreka tsy maintsy hita ny zanakao e ie de ny ombonareo koa ane ho ity fa izao efa reo aloha ny fokon'olona de zarareo ny fokon'olona ny andaniny mitady ny zanakao very ary ny akilany kosa mitady ny very ny mombanao kosa aleo aloha moa de anao fa leraka e tadiavin'ny olona moramora eo ny zanakao e de tsy ny tsara miponao e fa tena mafy angere olona zanakao zao ve ny tsy hita de miditra ny leoko ihany fa izy le mbola kely angere eny marina ny anao okzay fa minofa tsy maintsy veriny eo aminao ihany ny zanakao le gorety ahoana moa no inoko an'izany iza malala raha lasa n'izany mpangalatra ombyzany koa izy tsy misy an'izany ore olona io aloha madame gorety hoe tany amin'ny tranony de avy aloha izakaina kely zay de samy am'izay sika mitady ny very e ndao e zanako ange iny re olona raha maninina ino aiza ay ve mba mangoraka ihany angakaingana zareo fa sao de ho lasa lavitra ihany re mpangalatsomby angakainganao ary izy olona manaraka orino io e izy io e zalamba tsy nofo kely aloha io hoa zay fa to izareny ty ie tena zarena lay zanako gorety io e fa ahoany e tena zato
tiringa fara iseny ka tadiavin'ny olona fantatra ny tanàny ina nanarahany seanay ity ka ny reniny seria mitady an'se fantatra fantatro zany ringa fara hitako dolo nge ny zava-nisy ko tsy mivoaka se fa avelany se mitaintaina ny olona ka mandeha any se mody nefa ilainy le ty hitady omby miaraka aminaiko aleo etiny izy ampandrenesina ny any an-tanàna hoe nety ny talo izy zay ngamba ka za nge tsy te ho bediny neny ka io fiafinafona se io ne anisan'ny vao mainka mahavaky ny sainy ka andao aloha se raha naraka anay milaminy zany zareo fa andao aingy nandeha kely sy tsika de ho tonga amin'ny neny beravazo aiza raha zay tanàna sy olona ety so de mba voan'ny tambery tany ary zay na hoe navilivily ny mpamosavy tena mariny de tena tsisy mahatsiaro saina reto vatan-dehilahy reto tena matahotra zany ka ale mo sady mivavaka lany azafady reny olona mba mangataka fahanginana kely aloha sika mba angataka fitenenana kely azafady mila manao fanansinana manko sika mba hitana ny neny beravazo sy ny tanànany ay fe misy an'izany ko tena alalina indray zany zao avao nahalala an'izany ko ka samia raha mifatoka tsara am'izay sika nemberavaso ase hoy voainy tanànanao misy ho koa ianao mba ahity zay ory nemberavaso hoay marina ay ve misy zao aty nipotra le tanàna vao nanao an'le fanasiana ny afara tena fahafo zao ka tsy mahampino fa na izany aza mampatahotra ihany zany tanàna zany ohatrany hoe tanànana mpamosavy zany tsy mba ho andeha rery ety zany ko saka mba marina mo ary dety nefa zay le nakakataindray mandiniko tamin'ny androny tsy fahalalany rehefa raha zao aloha tsy mba hipingapinga ty aka de inandray zany zao ny zavatra hitranga manaraka zay zareo ka andao am'izay ary androso ody nemberavaso sovy sovy izay ihany reto izay vatan-dehilahy hitady omby re ay ka mandrosoa ary nareo fa efa mandrosoa alina ihany zany andro zany eny ary ka mandrosoa olo zalahy mandrosoa daholo zalahy andao za ve nefa de hiditra ao za vo 20 taona akoatran'izay za kristianina o zalahy esolona daholo ny kapa esolona daholo say hoay marina ijarena fa inona ary ty mahazo an'se ty to misy tonakafo be io ka tsy mayaty vetsika ary ngafara ino ny tonakafo ambadiky ny sezy io nefa tohatran'ny olona izy zany tena matahotra zany ringafara zarena tsy misy an'izany eo olona io fa tsy tonakafo ny se zany olona eno hoay tena olona tokoa olona manjavona de mipotra ho azy hoay fa to raha mato misarakorako fo be miravaka tola amin'ny biby maro misy zavatra eny amin'ny tanany tavoangy de votavo mota io ve tsy mpamosavy tsy maninony zany se io midiry se fa inona raha ny ananany se eo midiry tsy mba tsy hiditra kosaka ary zay fa hita tsara ny endriny midiry se maika ny atsika aingany se jarena midiry tsika tsy naman'izay miemitra ary le kely tovola ohatranao zao no ilaina
Eny ary eny ary ka efa milamina daholo zay ry Nembera-Vazo ka ianao tsara ary mentoraka mianatsimo ny Jolà am'izao sahabo intelo na inefatra mahamasabary eo. Tsy hita tsony, efa lasa lavitra zany zareoko. Dray aza manao azany, misy zavatra omeko anareo reto, ataonareo rehefa hoe isaky ny tonga amin'ny toerana miavaka tokony hijanonana. Zao ity ararakareo amin'ny vava alohan'ny hidirana nandava-bato. De ty indray miositra am'ty nareo rehefa eo amin'ny vavadin'ny tanàna. De ty faran'ty tandre miso mifangaro ty faran'ty hosorana amin'ny andronareo rehefa alohan'ny ady am'ireo Jolà. Zay mizaranareo telo rehefa tonga eo amin'ny vavadin'ny tanàna. De ny sasany mianatsimo, de ny sasany miantsinanana, ary ny sasany miakandrefana. Eny ary, de tombo hoasiny ianao Nembera-Vazo mahazo mandeha nareo lasa zay aloha lasa zay de zavy zany de iositra an'izany sy anao an'izany fomba rehetra zany nefa za kristianina. Andao zalahy, andao am'izay Ory zalahy, tonga eto andava-bato sika zao ka samy manjaraka an'le nomeny Nembera-Vazo voalohany eo ambava antsika rehetra, samy manao an'izay aloha ary zany de andaraka an'ty eo ambavako ve zany fa mpianatra mpiray atabatra amin'ny tompo. Oay, to misy karanto zany vato zany, mampatahotra izy zany. Oay marina, ary to misokatra le lava-bato. Fa gagana indray tika, mbola tsy tarimasoko hatramin'izay ny ainako mihitsy ty. Fa ahoana zao ringa afara? Andao am'izay tsika andao am'izay tsika daholo andao. Oay, Nembera-Vazo, fa ahoana ary zao fa olombelona ve ty safanahy vetivety de tomety nefa raha matobe fa rosiako mahay manjavona zany. Izy indrindra ty. Fa mbola misy fambarandray ve ty zany sa ahoana de fambara tsara tsy? Ka inona no antony tsehonao aminay ry Nembera-Vazo azafady? Misy afatry reto. Zao tsy azo lazaina raha tsy efa tonga eto amin'ty toerany ty mihitsy nareo. Inona ndray zao zany? Ka lazao ary re Nembera-Vazo misy zavatra mila arahanareo reto rehefa miverina nareo inona zany fadiko soa aloha ny eto miverena? Fa iza koa zany? Ty inona tsara zany lazainy? Miverena? Zay aloha efa tena voatandrinay mihitsy zay ka. Manaraka kosa indray de reto, mila misasa tongotretsy nareo vao tafiditra miverina ty. Ay, fa ino ny eo afovoan'ny lava-bato? To karando. Mba marina mafy tsy hiditra ato rehefa miverina ka tena matahotra. Ny fahatelo misasa tanany etsy, avy eo misasa loha etsy. Zay nareo vao tafaverina ty indray arao tsara zay. Oay, fahafatolo zany toerany sasany zany, fa itsy fanasana loha itsy zany ny tena rozako. Tena hoe eo amin'le karandovy mihitsy firanga. Kosa tsy mba ho eo zany aka, aleo mitady lalakafa. Eny ary Nembera-Vazo itomboasina trany ane ianao, itomboasina mandrakariva ary andao inga am'izay zalahy, andao fa ino ty mampiakanakana an'se eo ry jarena andao am'izay fa tena taraiky iny tsika andao. Eny ary ny afara.
tonga eto amin'ny vavadiny tanàntsika zao eto le afatra faharoa lazain'ny be no atao ka samia raha miositra nyty indray ny tsirairay samia miositra daholo aloha. Ay, mbola misy an'ity fanoroany ty koa de ahoana ho atao ve? Arinona aloha tian'le feo atongavana amiko hoe miverena. Iza koa miverina amin'ny lalana mampitahotra be iny. Aleo mandroso miaraka amin'ny olona ainka tsy hiverina any eny ary efa samy nahavitany azy daholo ve? Efa vita ve ry Jarena? Efa vita ka. Ay ve ka andao daholo ary ka izao etsika zany no mizara ny 5 miantsinanana, ny 5 miakandrefana ary ny 5 farany mianatsimo. Tandremo tsara le fanosorana fanotelo ny rehefa akaiky ny toerana voalaza fa misy an'ireo jolahy mba tsy ho fatitsika ary mba ho azo zay omby tadiavintsika. Zay fa andao am'izay rehefa tonga eo am'le hoe kijana de mailomailo tsika zay fa mahavitaso daholo ho tsara mandroso tsara miverina zala. Zay le zanako velona zany izy zao ny sirisiondresaka nataon'ny olona teo. Naleo atory am'izay aloha reraka ny saiko sy ny aiko rehefa tonga izy de miresaka tsara zay Andriamanitro taio zay zanako zay mba ho tafaverina soma tsara eto amiko hanaovako fety be raha tonga eto izy. Tena efa ila iraikitra zany masoko zany. Manofy ary ve zazany samy misy olona maromaro miditra mivaravarana sy miakatra ny tohatra zany. Samy ny olona mitady an-tsarena miaraka amin'ny tsarena zany. Oay, fa iza koa reo olona be dehibe reo? Olona misarakorako olo be, olona fokely. Reo fa manatona. Aza manatona nareo ka? Aza manatona nareo matahotra. Fa izy nareo inona ny tadiavinareo? Fa zana nanao inona nareo nefa nanako tabanareo nanako tabanareo taizaka. Raha sambe teto amin'ity tanàna ty ianareo fa simba veny andafy atsimo de inona ny antony-dianareo aty amiko ka? Ny antsoantso? Sy ny antso anareo zany ny zanako verina tsoko fonareo aza savoritankareo ny fonoko aza kendaina fonareo fa zanako tabanareo tsony aza fady re tompoko miverenareo any azay misy anareo any tsy nielingelinanareo any tsony en tompoko tena nanofy sasa tena izy le teo iny tena izy iny ka rendremana tena nitonga avy amin'ny fahazimba nandraindro sy lolo manodidina nandraindro no ny fiantsoatsoko an-tsarena eraky ny tapitanety ihany zao. Aleo aloha hivavaka ty atory.
Oka. Salah. Itu lutsika mitoka. Amin'ny efatra maraina tsika amin'ny aleto. Araka ny fanaontsika dia mila mandatsatra omby ray tsika mba hamafatotra ny fambiazantsika atafavoaka atsika ao andribo. Zay a. Tsy olona mamakivaky tony tsy voatany zany na iodika vanana na iodika vy tonga dia mandrehatrafo ny sasany a anatsetahantsika an'ilay omby ray ho vonoana. Samy vonona daholo ve? Ka tomboy amin'izay ary. Zala, eto amin'izay aloha tsika no mijanona. Eto manko le toerana fahatelo lazain'ny Mberavazo mba ahitantsika an'ireo jolasy azotsika ny omby. Dia samy mivonona amin'ny fitaovam-piadiana daholo a. Tsy manko izay ataon'ireo jolasy ao samy mivonona. Tena eny zany. Eto indray zany mianosotra ny tiako. Isako izay anosotra ny tony dia misy fisalasalana atao anatiko. Asa no zaly mpivavaka ve? Sa no zaly hoe mila manaraka ny fomba ny Mberavazo. Tsy te ho faty sy te ahita an'ireo jolasy azo an'ilay omby very. Fa ny mahagaga koa dia ny tsy ahitan'ireo jola nefa dia hitako maso zao ny nakany zareo an'ilay omby tany an-tanàna. Dia ireo jola reo ve mety mahita anay amin'izao sa tsy mahita? Zaho hoe samy tsy mifankahita dia samy mahay zany no rototako. Samy mpanao ody mahay. Tena sary-takarony zany ka. Fa na izany aleolo sady mivavaka ihany. Zay zala, zay daholo a, zay. Eny afara. Oay. Tena enja zany. Ireo tokoa eny fa hita le dahalo. Oay marina. Tena tonga mpanaraka. Zala, hita an'lisany veron'olorony. Aza mikobaka mihitsy aloha tsika. Ny fitaovana no atao vonona tsara. Andriamanitro, ianao no ampingako zeriko. Ianao no tompony hery sy fahefana rehetra ny an-danitra izay tia tany. Raha ianao no miasa tsy misy mahasakana. Tonga dia omany no mibasa ry zala fa mpanaraka atsika ireo aza nitsitsitsy mihitsy a. Ry ahitra any izay mianakendry ny tifitra atsika. Azo lisany ve samy baiko zany. Tena raikitra diady ty zany. Aleo mivavaka mafy any. Andao amin'izay zala, aza vela misy velona itso zay kata lasa zao anginy. Sino amin'izay zala? Tifitra zala zany a. Manana fitaovam-piadiana mahery vaika zareo. Voa marina, angina ary zarena sao dia ho faty eo angina anao e. Zany ary tatazy. Tena voa marina gabe. Mievotsikelikely nge mivatandela zany. Io zala, firy daholo. Oay, zio reo e. So malala ny rakirity aga. Alefa soana ny tifitra. Tena masika pireto zany. Aza mianana zala. Kely tsy aza mianana ao a. Efa miamatsikelikely zareo zany. Anganareo e. Iny tena tsy efobizy io e. Ary izy ny soma anatona ty. Tonga dia tsy firy ny reneka. Tena zaza mikendreny zala zany a. Tena natandrifiny zareo njafara zany e. Njafara mitandrema ihany fa ianao mihitsy nge ny firy zareo zany e. Tsy misy maty amin'ny androny zany eto e. Tsy mahalala ny odin'ny Mberavazo nga. Mbola tsy misy afabely zany ho aho. Ote, to mbola masamandrosa any izy zany le ty. Ody firako azy. Zany ary tatazy. Ay! Njafara! Zay nella. Maty zala sefy ary zala. Njafara! Tena voatifitra Njafara marina. Aleo aloha vonjena angany. Njafara! Maheno venao e. Milamina daholo aloha e. Aza mialeta aloha aloha fa
Tanako. Ao zay ringa afara. Aza manarina aloha ianao e. Mandeha mandoko maninona? Tena tsy andoso taranga. Tsy maintsy vitany adiko raha mbola velona. Aza matahotra ianao. Io zala. Ary ho ny olona mbola velona io zala. Tonga de tsiro any a. Tena tsy vitandry zareo zany. Andriamanitra. Ampioa. Mahay zava-drehetra ianao. Hoany ity. Tena vy daholo reto ekipako reto. Tena rolasy izay ny velona. Tena tsy mitsitsy mihitsy ty lehilahy ray ty zany ka. Sady tsy mety voko nefa voatifiry. Ahoana ary zany? Io lesa sy io ihany a. Zao io ny tsy ho voatsika e. Benjo zareo zany. Zaho totrany tsy mety vono mihitsy. Mahery ve io dia nimpera vaso sa nivavaka na tokony mahery. Tena leo asiana fitsoahana lesy famandrahana be ty a. Tsy mety vo mihitsy famandalo fotsiny eo aminy zay bala lefatsika. Tena raiky eto ny taridoso tsaly ty e. Aleo ny ombo any fa avoty aloha ihany. Ndao. Reny fa lasa nandosotra. Aleo andosotra anko e. Rehefa tsy lasany zareo fotsiny aloha ny ombo dia efa tsara zay. Hoadray fa iny ty zavatra hitako ty rerandretrako ianao. Votsitra ny jola. Maty ny vatandrelana anaraka andreo jola. Inona no androny tanàna? Tena nosy ty fa tezitra ny masina. Inona re no atao e? Aleo aloha ataoko fomba ray ty sao mba avotra ihany ka. Tena tsy mety tsony ty marina. Efa aloalika ny ranombary. Tena tsy misy fanafany tsony ty. Zay vao faty re razako. Aiza ny tany ho aleako e. Nisy nanota vady kosa ngamba ka. De hoiza nefe. Andraikiako. Tena misy tselatra be teo. Tena misy lelafo mirehatra zany tanàna zany. Losy ty fa mainy tanàna marina. Sa to efa miredareda be izany vetivety de mainy manodidina. Tena tsy afaka nitsoka tsony azy zaniko. Iza zany mamonjy lavitry ny tanàna nandray drony misy atiko. Tsy isy aheno raha iantsy vonjeo. Za efa hosara teo. Aleo aloha nezaka amindray ihany ka. Anao zay faraheriko. Tena marary marina. Manina koa ary an'izany. Tsapako oatra mahefa zany ny vatako. Tsapako nisy zavatra niala tato amiko. Oy, tena tsy afa mihetsika marina mafy. Niala ny herin'ny masina tato amiko. Ohatray fa ahoana azy. Setiko marina. Tena mahery zay nahavanina zao marina mafy. Tena aleo aloha antsovonjeo ihany naloka. Vonjy. Ary to tsy ohatran'izao ny fahitako tamin'ny voalohany ny fahitako ny andavabato iny. Fa ahoana raha? Dia ahoana avy moa zany le atao rehefa tonga ato raha araka le tian'ny Beravazo tamin'ity.
marina raha mba misy tadidiko tsony. Efa tatangidradidra ihany koa. Ny omboko efa aritiko, efa mitady lalana. Raha vohery eto dia hiparitaka ihany teo. Andriamanitra, ampio aho, tsy maintsy tongako any tanàna ny tanjoko amin'ireto. Ninona hitranga. Aleo toangana izay atao. Ary maninona moa raha mihodina any amin'ilay lalany ara iny? Dia ninona ve? Ndao. Kosy. Fa inona daholo ary ty zavatra reko androany fo marainy ty. May olo ny tanàna nandava-bato. Ndao. Ao, kosy. Tonga ihany aty marina. Io e Ngarazefa. Aleo rangahatsona. Ngarazefa! Razefa! Ahoana le roa? Ijarena ihany tika izanako gorety. Fa nga tsy hoe verindray se? Ianao ty koa dia efa mampimeka. Aza mandatsa ireny Ngarazefa. Zava nisy nandalo reny. Efa retonetiko reto ny ombonao ka tafaverina tsy nisy nanombiana na dia ray aza. Fa neny zareo tatsy atsimo zao ngamba la efa maty ny vonoan'ny Jolay iny. Misaotra indrindra rery anako. Tsy misy isaorana re. Adidiko zany amin'ny mampiarabelona atsika. Ary ingafara ho mba aiza? Ingafara? Indrisy fa tsy avitra tsony ny ainy. Voatifitry Jolay izy niaraka tamin'ireo vatandelana andeha-tany. Ary tany am-panaradinao zany nahita ingafara anse? Eny Zaho koa nge very fa niaraka tamin'ny zareo nitady an'ireo mivery ireo tany. Zaho olona very nitadiavina anay zany no nitady ny omby. Ny olona teto tanàna nitady ihany sasany, dia ny sasany kosa nitady ny omby. So zany zao mifanontanian'ny olona hoe za zao ve no hita sa ny omby no hita? Nakaiza ny olona nitady ny very? Velako kely amin'izay ngamba nalona fandeha anatitra ny ombony zareo atsy ambany atsy aloha dia ody amin'izay. Raha misy ilana dia eto any a. Zay fa mahazo toela ho ny Ngarazefa. Ngetotoko tany aty. Dia ahoana re zao ny fihetseham-pon'ny eny raha io mahita e. Ohaty eo. Misy olo zany indray ny fa aleo jereko a. Izy zany eo. Za ihany e. Zarena. Zanako marina. Izy misy reny a. Mifonary eny a. Diso a. Zanako rere olona. Hita ihany zanako. Zarena, hitako ihany ianao. Inona nefa nahatonga anao nitsoky? Tsy kaboko anao tsony ajarena. Efa lehibe anao zao. Avy ety izany zanako zany. Ka no nitahotra anao daholo ihany nge nahatonga zany e. Ofa tsy hamerina tsony ary dada sy neny e. Ofa iova. Eny ary anaka. Mitsodrana anao say amin'izay tanjonao rehetra. Mahaiza mamindra tsara amin'ny fiainana. Minoana Andriamanitra. Atsao foana dada sy neny. Aza manary fotoana mirendrarendra. Eny rery neny a. Matoky ianareo. Dia taiza foana moa zany ianao tsy hitanay mihitsy. Ny afina tao anatin'ny alana kondron-drasiva tao e. Dia naraha niangatra tery amin'ny trano vaky aty. Nitsoka. Natahotra neny ihany koa e. Andriamanitra. Ve zany ny zava-nisy. Teto koa nge anaka ka nisy. Aza miteny ianao fa fantatro daholo nge ny zavatra nitranga teto e. Zany ve? Hatramin'ireny alatrombo reny? Ny fitadiavana anao rehetra reny ve? Eno a. Nandalo teo ny loko avokoa nge nareo rehetra nitady ahy e. Tsy nisy nahita fa za no nahita anareo.
Nijolana ka ny ombon-drasefa ihany koa hitako. Ay ve, tena mifona anaka tamin'ny asiako taminao a. Ay, ianao very indray zany nitady ny very. Oko zay rery neny efa lasa reny. Tsy andro tsy antelo tsony Zany nge eo ihany fa misy vaovao afaka ohatr'izay ihany koa. Fa inona zany ry neny vaovao tsara sa vaovao ratsy? Vaovao ratsy aloha le izy. Zany angatsy hitanao zany fokon'olona mikitaba be zany. Efa hatramina ray ny andro ny ivoren'ny fokon'olona tao tokotany be. Zany ve? Fa nisy inony za zao nandalo to dia niveriko fa hoe zay nanaradian'ireo jolany no resaka ataoko. Dia za le very sy io mivery nateriko fotsiny no ombon'izay tompony dia nakaty aminareo somary gaga ihany ny olona nahita. Dia zay no ohatrany lasa saina kely afa tsy nahoako amin'le hoe maso mijery fotsiny ny andreny olona reniko. Ka may ange hono ny tanàna neny be Ravazo. Ahoana tsara hoe ry neny? Zany fa taiza aloha lalanao tamin'ny nodina katy. Tena tsy mampinoka. Ka zany niodina tany amin'le lalana ray any andry kely tamin'ny nody teo Ay vare. Ka zay zany tsy nahitanao azy. Dia ahoana ka? Dia aiza zany neny be Ravazo? Zay ny vao ivoren'ny olona ao hoe hoeny daholo ny fokon'olona hijery azy. Ka voangana koa nge nisy nahita ny lozan-tranga ny olona Tena enjana koa zany ko. Ka aleo zany aloha andeha ho any hijery an'izany. Sady anaraka ny fokon'olona koa adidy ihany koa zany ry neny Ndre lehibe teny zanako. Ka ianao nge vao tonga dia andeha sahady ve? Aza manany eny fa tsy maninona vao mainka aza mampatanjaka azy no sady mampijoro ako. Endray ariko. Ka mandeha anaingana ary sao taraferahana amin'ny fokon'olona eto zany izy Eny ara dada sy neny zay fa lasa Mavitasoa anaka. Misaotra neny Zasirainao tsy afaka andehany fa mbola mita le volo kely any an-tsay Efa misy anao koa moa solotena any. Tsy maninona re zany fa avy tao tsara aloha ny asanareo. Tena enjana zany. May tsy misy azo miraisina ny tanana ny be Ravazo. Hilafirehatra tao ny vatany. Lavelona rahaka ny fanadidina dia avy tsy fantatra hoe avaizana na mainy tanana. Efa nanita tamin'ny avy nisy nahita ny olona. Fa mahagaga dia hoe nakaiza ny herin'ny odin'ny be Ravazo ny tratra azy zao izy. Sa zao le izy sendra mipatsara itsy mivava. Mahasendrana koa dia hoe lasa hita maso amin'izay ty tanàny ity. Taloha nanjavona tsy misy nahita ny olona izay mandalo eto. Ny tany ngasana be zany. Farany izy moa tonga dia tsy nisy sanandalondalo tsony ny olona fa hoe avavy ty tanàny ity. Raha azoko tsara io zany dia ody ny tanàny ty tsy hitan'ny olona hatramin'izay Ary aloha andeha eny an-davabato amin'izay aloha dia mbola tsy mody ny olona ko. Mbola mamoafo ny sasany. Zay ary lasa nirodana koa nge an-davabato Tena lalina zany. Inarana tonga an'izany. Etakefitra k'olombelona ve sa ny masina tokon'ny be Ravazo sa Andriamanitra raha efa ny zavatra hita. Aleo hijereko tsara. Eto zao le hoe fanasana tongotra. Dia etsy indray zao le fanasana tanana. Araisa le fanasana aloha dia le karana. Tsy hita fanakaiza. Ohatrany hoe zany le izy. Aleo hoe jerena tsara. Tena io tokoa ka. Tadidika ihany mantsy. Tena enjana zany. Dina raha nahatonga an'izao
Zay vao azoko. Aloha efa miatso ny olona any tanàna tantaraina. Dia zay ny zava-nisy tany tadasininy levina tsy nisy niangana ny tanàna nandavabato. Levina niaraka tamin'ny toko ny vatan'ny Beravazo. Tena marina hoe tena lalina zany anaka. Zay vao tsy misy an'izany tanàna manjavony izany intsony lasa hita tanteraka ny tanàna nandavabato. Ka tsy faly ny olona nefa sahirana ihany. Hitako nisy faly ihany aloha ny olona. Nisy mihitsy ary hoe tsy melozako. Fa ahoana ny lazany niny azany aloha Ka neny Beravazo ange no mife an'ity tanàna ity hatramin'izay. Vao misy zavatra tenenina ataony dia manaraka ny olona. Miforotra mihitsy ny olona amin'izy ilay hoe manao ody. Zany very neny. Ka zay mihitsy ny tiako hazava tsarako. Fa misy zavatra hafa fantatrao nga? Ka zao ny zavatra fantatro neny. Hoe ahoana anaka? Tamin'izay lenakeny amin'ny Beravazo alohan'ny andehanana anaraka an'ireo jolahy dia zao ny lazain'ny Beravazo. Rehefa ho any zay alohan'ny idirana nandavabato dia nisy zavatra tsy maintsy sotroina araraka any amin'ny vava. Tena nanao ianao? Ianao nge ka mpianatra ho mpiray latabatra amin'ny tompo e? Mangina aloha neny nanao ny reta satria zay moa mibaiko maika ny ahita an'ireo jolahy sy ny omboko moa. Dia toy izy ihany ary. Dia faharoa manarak'izay rehefa tonga teny amin'ny sampanana vavahadin'ny tanàna dia nisy zavatra ahositra amin'ny vatana. Dia inona daholo re zany? Dia avy eo ahoana ary? Dinona moa fa nanositra amin'ny vatan-dehilahy. Ny farany rehefa ho tonga akaiky nakijana dia hosorana ny andriny. Amin'izay mahita an'ireo jolahy sady tsy mety maty. Zany ve? Dia ahoana nefa ny maty ireo vatan-dehilahy fa ianao tsy naninona? Ka eo indrindritsika ny vavaka ange zary neny. Ireo zavatra nolazain'ny Beravazo ireo tsy nisy nataoko na dia ray aza. Zany ve anaka? Tena lalina zany. Zay le fahaizan'Andriamanitra e. Dia ahoana ny tsy nahitan'ireo vatan-dehilahy sasany hoe tsy nanao an'ireo ianao? Ka za mody nanao farany mody ny raikiraiky dia ariko ny ako. Zareo koa moa variana samy manao ny azy ka moa efa dodododoky ny disy ny ady atrehana ary ny fiasan-tsaina. Ay vare arenao ty fesy gaga amin'izay avy eo fa rehefa avy mivavaka dia tsy voa mibala ny jolahy mihitsy. Lasa nandositra ny jolahy avy eo dia nientiko ny omby dia zao za tonga ty zaoko. Tena fahagagana. Ay noho ny fahatezeran'Andriamanitra zany no namainy tanàna nandavabato. Tena mahery Andriamanitra ka. Fangaza ihany ry neny. Fa ahoana koa? Mbola misy afatry ny Beravazo. Hoe ahoana? Rehefa miverina dia mila manasa tongotra, manasa tanana, manasa lohan-davabato hamafana an'izay zavatra rehetra natao tany. Fa za moa tsy netika. Nisy karandoha zay tao. Ary efa nanjavona le izy zaoko. Ay ve misy an'izany tao e? Za very neny dia anasa loha amin'ny karandoha. Zay vao azoko na tonga anao niodina tany Andrikely ny lalanao kay. Ka zay indrindra. Zay zany vao azava ny tanànako. Tsy hisy mpaneritery tsony. Ko maninona moa raha ambara amin'ny olona zany rehefa tonga le fivoriana ho avy io e? Momba fanatsarana sy fampandrosoana ny tanàna daholo zany mantsy. Aza matahotra neny fa ambarako ny olona zany e. Eny zanako fa matoky anao zay fa za koa nge tamin'le alina ny tadiavana anao iny nisy nanakorontany. Nisy nanakorontana hony dia iza nanakorontana ny neny? Hoe fazimba manodidina nandray ny roso lolo ny razambe teo an-tanàna hony. Zany ve? Fa inona hony ny antony? Eno ka hoe nanako tapany zareo hony tamin'le nitady anao, le niantsoantso anao reny. Marina hoe ry neny. Eno taiza moa ry zarena ny tany tsy tongako ny tadiavako anao tany ambany avaratra, tany ambany atsimo, tany ambany tsinanana, hatrany ambany andrefana, teny amin'ny trano vaky. Ary tena nampivenjivenjeny neny mihitsy nge zany ny fisoahako tena mbola mamerina fonana aminao any ary neny fa mety le angatra nanaraka teny amin'ny trano vaky zao zany tonga nanakorotana ny neny tato zany.
Okizay anaka ataovy ohatry ny sira latsaka-ndrano reny toy ndrano raraka ka tsy azo rofina tsony mamelanao Azafady mba mankina kely ary aloha mba hankataka fitenenana kely ny tenako. Za zay mijoro moa zany de efa fantatrareo fa jareny tsy zoky aho fa zandriny tsy raha aman-dreny ihany koa fa zanaka tsy tokony hiteny aho fa tokony hitenenana ka de miala tsiny raha mijoro eto ny tenako. Ny tsy mantsony taka ny rivo takady lalana rapo ny tonga de fanina ka alako ny tsiny. Miala fondro ihany koa fa ny fondro ny fanalan'ny molotra ary ny tsiny fanalan'ny vava. Rehefa afaka zany de isotra anareo ny amin'ny fifalianareo sy fandraisanareo tsy misy ambaamba na de reny aza zany ny zava-nisy. Tsy nikely soroka nareo nanampy ny ray aman-dreniko ary teo ihany koa ny fanohananareo manetriketrika tamin'ny fahatongavako ny tondran'ireo omby very reo. Makasitraka reo olona zany rehetra zany anefa tsy tanteraka raha tsy teo Andriamanitra lay ray maefa ny zava-drehetra nanampy. Izy ny tena de raina le Andriamanitra rainy Jesosy Kristy moa zany. Izy ny vavahako ka nahatonga asianao mbola velonaina tahaka zao. Izy le niaro tany ampandehanana tany zareo ny fiarovany tsy nahafaty ny afatsy ny beravazo ny enoko fotsiny reny. Zay ny tena mariny ka na ny afatry de hoe minoa an'Andriamanitra minoa an Jesosy Kristy tompo. Izy la Andriamanitra ambonin'ny Andriamanitra rehetra. Zay ny tiako ambara ary zareo valy ny fitiavanareo ka de makasitraka sy makatelona nareo rehetra tsy akanavaka Natolotry ny radio Don Bosco ho anareo teo Very sa very olona nosoratany Rakoto Arson finaritry ny aina Herilahatra na Rafie. Novelominy Rakoto, Faly, Taina Nampenaina, Bruno, Anjarliv ary Saloy. Nandray feo sy nana tontosa tovy razana mamonjy.